Ampio aho reto fa tena tsy azoko a, mahatonga an'le olona mitabataba sy manompa anah hoe za mivazavaza any alavitra any. Ampianareo aho zany manome an'le hevitra satria raha za manokana de tena tsy takan'ny saiko, tsy azoko hoe maninona no tezitra mafy ny olona manompa anah Satria za mitawawa aty lavitra aty, aty lavitra be aty aho mivovoa, zay zavatra tsy azoko. Satria zany za aty amin'ny 14 mille kilomètre amin'i Madagascar a, de aty aho mivovoa, aty aty an-tranoko aty aho mivovoa, aty amin'ny tranoko aty aho no mitawawa, mitabataba, de tsy azoko hoe inona tokony hatezitra an'zareo any amin'ny 14 mille kilomètre. Raha ohatra mantsy niteny hoe hoe maman'i Rasoa na maman'i Bozy na hoe anadahin'iren'ny i Badota de mety mety hoe normal raha hoe tezitra Badota satria i iza moa ny ny anadahin'iren'ny Badota no resahako de tokony hanompa anah Badota aho fa maninona ny reniko no atao lany zao ny anadahin-dreniko. Fa za tsy miresaka an'iza n'iza hoe inona fa mikasika ny fiainam-pirenena, mikasika ny fitondrana fa ohatr'izany no resahako, na mikasika zavatra be dia be na fivavahana io n'inon'inona eh, n'inon'inona zavatra resahako zany tsy hitako hoe inona tokony hampitabataba raha ohatra ka tsy personnel ilay zavatra. Ka tsy zaran'ny zareo raha mba aty alavitra be aty aho zany no no mitawawa sy mivovo. Raha ohatra mantsy aho hoe niditra any an-tranon zareo. Hiditra any an-tranon zareo aho zao de ao an-tranon zareo aho zao mivovo de mety mba azoko ihany hoe hoe inona ny ataon'lah mivovo aty an-tranoko aty fa le za lavitra be ndray iny hoe manino lah lavitra lah mivovo tsy haiko a tsy haiko a nareo mila anampy anah amin'ny zavatra zay fa tsy azoko mihitsy zany hoe zany za aty an-tranoko aty aho zany Ato an-tranoko ato zany aho tsy mahazo mitabataba. De en plus n'izany an, mivoavoa za eto amin'ny pejiko. Ka ohatra hoe tsy tian'zareo ny zavatra teneniko eto amin'ny pejy an, de inona moa zany ny ataon'zareo eto amin'ny pejy? Maninona za no ompan'zareo eto amin'ny pejiko? Za manokatra Facebook, samy afaka manokatra Facebook daholo na any Japon na any Honolulu na any Wallis Futuna na any Vanuatu, samy mamokatra ny Facebook-ny de samy mitabataba. Wawalalala samy miteny zay tiany tenenina zany, zay le izy. De maninona ireny olona ireny tsy mahazo miteny? Maninona ireny olona tsy mahazo miteny? Hein, miakatra Facebook izy, hein, na zareo koa nge, zareo koa nge afaka manokatra Facebook a, de manokatra pejy a, de ohatra hoe mandeha any Katsepy izy de any amin'ny ranomasina any izy mitabataba sy wawawa, de iza hiteny anazy hoe oa aza mitabataba lavitra any lah. Tsy haiko, tsy haiko na azonareo ilay alefa andeha an'izy. Raha ohatra zany zareo zany any Madagascar any an, de mandeha izy tsy haiko, mandeha any any nosy any na anaty lakana, ohatran'ny fataoko anaty anaty train mitabataba, anatin'ny avion mitabataba, ny aeroport mitabataba. Ka zareo zany raha ohatra hoe andeha lakana zareo, Eo Foulpointe eo mandeha lakana, de any zareo mitabataba, de za ve de hanompa an'zareo? Za ve de hitabataba amin'zareo hoe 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 aza mitabataba any nareo? An! Ka zavatra tsy logique koa de zao, raha ohatra zareo mitabataba any, mivovoa zareo any an, de za ve hiteny an'zareo hoe mankanesa aty Suisse aty elah? De hopaina zany, za zany hanompa an'zareo hoe hoe mankanesa aty Suisse aty elah fa tsy any elah mitabataba. Ah, zay anie le izy e. Tokony ampianareo zany hoe mba haka le logique fa hiteny foana tsa- hiteny foana mantsy aho hoe bado be le olona, hiteny foana mantsy aho hoe T deux, hiteny foana za hoe mitapy le olona, nefa ara sao de misy logique tsy ananako fa nareo manana logique. Fa raha ny logikako dia hoe ato an-tranoko ato mitabataba. Zay tiako tenenina ato, na hiresaka fivavahana, na hiresaka Jesosy, na hanompo an'i Jesosy, na na hiresaka ny tsy haiko iza zay resahako ato, na Donald Trump, na i Andry Rajoelina iza, ato an-trano ato. An! Dia maninona zany ferana za hikaozy ato an-tranoko ato. De en plus n'izany raha ohatra ka hoe misy olona manana Facebook any Madagascar any amin'ny 14 mille kilomètres de amle pejy le olona iny aho zany no mitabataba sy mivovo de mety hiteny ny tompon'le page hoe aza inona moa zany inona tabatabala eto amin'ny pejiko na mankanesa aty lah rehefa mitabataba eto amin'ny pejiko fa za amin'ny pejiko aho zany mitabataba amin'ny pejiko aho mitawawa De inona no tokony hanompanana amizany? Mitapy le olona, amiko an, mitapy le olona. Na ny tena marina, bado le olona, vendrana le olona ny tena marina e. Fa nareo ny afaka nanome commentaire hoe ahoana ny eritreritrareo mikasika an'izany. Tsy manana lalana ve za aty amin'ny 14 mille aty mitawawa? Hoe tongava aty olona. Zany hoe zany an, raha misy zavatra tiako tenenina zany an, tokony handoa billet d'avion an, hanamboatra entana aho dia handoa billet d'avion dia mankany Madagascar, any aho zany mitawawa, wawawawawa. Zay angamba no tadiavin-drareo. Fa maninona hono zany lavitra any ka aty lavitra aty aho aty aho mipetraka aty aho miasa ko aty aho mitawawa ato an-tranoko aho anaty fiara anaty inona moa zany anaty lakana mitawawa de inona ny olana zareo any sabotsy nareny de inona ny olana zareo any inona moa zany Atsiafabositra, misy olona zany ohatra tonga any Marovoay na Atsiafabositra na any tsy haiko Andiranatoby de zareo any mitezitra sy za ty mihoahoahoa ny zavatra teneniko no mahatezitra anjareo nefa za tsy niresaka Andiranatoby mihitsy tsy haiko tsy haiko mba omeo vahaolana ry reto fa tena tsy azoko a sira.